any, anontanio taiza anao, ianao io, oviana anao nanao politika? Tena nataonao, inona no nentinao an'ilay firenena e? Be dia be. Faly be dia re ty ambadika, ianangena zao zao, ianangena, iana, niara-noana, homana tao daholo ange e! Vao nandolo ilay fandraisana fahefana dia nanontany hoe dia hanao inona nareo? Lazao ny asandahanareo. Ah, hanao an'izao izay. Non. Tansana. Jereo an'ireo telo ireto. Dia lasa manao promenade. Jirama, vanille. Fa tsy misy ilay hoe zao no andraikitra raisinay satria. Nampalahelo be. Hoy sisa ianao hoe endahy zany nareo ny eo amin'ny voalohany teo. Endahy nareo ny ery amin'ny lohany ery. Dimy ny atsy amin'ny présidence, iray primature. Olona roa nanao an'izany asa izany. Olona roa ny andraikitra an'izany asa izany teo aloha. Fa ilay olona roa teo aloha mbola tsy nazava ny nataony fa nangalatra. Izao olona dimy miampy iray dia efa anontaniana hoe inona ny agenda-nareo, hanao inona nareo ireo? Tsy nety ve raha ohatra ka olona dimy ny ao amin'ny présidence dia tena atao hoe hum zahay dimy lahy ny voalohany présidence inona no tena andraikiny, faharoa inona no tena andraikiny, fahatelo bon vice présidence ve re sa présidence daholo, président dia tenena hoe président numéro un, président numéro deux, président numéro trois, président numéro quatre, président numéro cinq, premier ministre. Taingina seza le olona. Inona ny andraikitra raisiny? Tsy fantatra. Zavatra hitanao dia hoe lasa mandeha ary izy, dia lasa mandeha ary izy, hoy izy ianao, ah tsara izany fa efa mba nanara-maso ny Jirama izy, ah tsara izany fa efa nanao an'ilay transformateur izy. Non! Averiko foana. Mety ho tsara fa tsisy ilana azy. Hoy sisa ilay namana izay, ça c'est excellent mais ça vaut zéro. Tsy hitondra any amin'ny tena filana ilay izy fa fanodikodonana eo. Ialana tsiny, ialana fondro. Androany izany dia tianao sisa ianao hoe menatra ve nareo sa tsy menatra e? Tena hoe tsy mitafy hianatra ianareo ary tena mampiseho fa tsy tompon'andraikitra. Averiko. Sady tsy mitafy hianatra nareo no manambara mampiseho ampahibemaso fa tsy tompon'andraikitra. Mampalahelo. Mandray vola ianareo an, ary ny ahy izay izany no tena takiako. Ianao rehefa mampiasa olona na andeha hiasa dia hoe inona izany no ataonao amiko. Rehefa miady karama ianao dia izy ilay olona amma azafady. Tsy zakan'izany asanao izany ny karama takianao. Miala. Zao an, mandray vola, maka toerana, dia mitady mbola handray vola kokoa, dia hisababaka etsy hisababaka eroa. Dia iza daholo ilay olona? Hanao inona? Hanao inona ianareo? Mivorivory. Misy fanoharana hoe fivoriana any amin'ny alika. Mampalahelo be. Izay no tonga ao an-tsainao izay vao nahita an'ilay olona ianao tia ianao. Hum, vorivory ohatran'ny any amin'ny alika. Marary izany, marary. Fa izay ilay zava-misy, hitan'ny tena sy tsapan'ny tena hoe alahelo. Teneniko omaly, ny zavatra tokony nifotorantsika anie le reto e, dia tsotra e, fananganana firenena vanona. Inona no tokony ataontsika ahafahantsika mianakavy manangana firenena vanona ka tsy hisy intsony tambajotran'olon-dratsy handrotaka an'ilay firenena, hanangana tsy fanjariana maketsy makeroa. Mba jerevinareo a! Sasany dia manonona anaran'olona iray satria efa nahita loatra. Ramatoa Christine Razanamahasoa, natao minisitry ny raharaham-bahiny izy fa ahoana e, fa ahoana? Tamin'ny 2009 le ramatoa efa niakatra teo, de avy eo de eo foana, de eo foana, de rehefa avy eo mahazo andraikitra ambony, président ny Assemblée nationale, zay tokony ho fandanjalanjana amin'ny fitondrana foibe. Tsy nanao nininona le ramatoa. 5 taona angarangidina izy, tsy nasiam-panitsiana, tsy nasiam-pavana, efa mivazavazana ore olona, ore olona tia mety zany e. Fa mbola atao tsy asiam-panitsiana, tsy asiam-panovana, de mbola tsy asiam-panitsiana, tsy asiam-panovana ve ty zavatra ty? Fa nanomboka de hoe apetrahana agenda, tsy misy tokony hiazakazahanareo anao finkaonandoham-pirenena, fa apetrao aloha le agenda. Inona no ataonareo? Inona no ataonareo? Maika be ny teny a. Zavatra anankitelo ny zavatra nyteneniko maika be. Voalohany, manahoana le tsy fanjariana ny tsy miray manontolo any? Hatreto tsy mbola nisy resaka. Efa manomboka miakatra ny fahavaratra, tsy misy resaka, tsy ta hiteny akory ianao, tsy ta hijery ianao hoe manahoana any atsimo any. Vao avy ny vazaha hiteny hoe ein kere indray ny tenanao, ahoana ny letchi zao, potika ny letchi, potika le letchi, miandry herintaona indray koa ny tenanao. Ny resaka vanille, inona no mbola atao? Meko eo ampitaina aminareo amin'ny ny tsenan'ny Walmart, zay tsena ngeda be indrindra eto Amerika zany, dia 13 dollars ny boaty misy vanille asingany roa, raha 3 dollars zany ny packaging sy ny fikarakarana azy, de miampy ny 5 dollars ny gosy anankiroa zany, 5 dollars, 2 dollars 50 ny ray. De ataovy ny kaoty, tokony ohatrina zany ny vidin'ny la vanille, tsy misy vidiana. De mbola eo ihany e, mialandray aloha ore olona mba miandraikitra e. Malahelo ny tena, tena malahelo. De alao mizara, alao mizara, adaboy le fi miala zay ngamba ny azo atao, miala re a. Amarina, mbola marina an'le firenena any nitavaka kokoa ianareo. Mafy be a, mafy be zany lazainy za, fa tsy maintsy lazainy rehefa tsy vonona ianareo. Mbola za moa de miantso e, verena an-dalana be daholo rankizy a, Gen Z, Gen Z, Gen X, miverena an-dalambe daholo. Raha tsy zany angamba mpanao politika tsy tonga saina. De aza manay koa zay mpanao politika manao kobakambava, ronono tavy teo ihany. Anontanifo taiza anao ianao io, oviana anao nanao politika, tena nataonao inona, nentinao an'le firenena e? Be de be faly be de rety ambadika ianangena zao zao iananga hena niara-noana homana atao daholo ange, tsy menatra akory. De ny azy zay verena an-dalambe androany iny a, de hianatra ho an'ny fiangonana, hianatra ho an'ny mpanao politika. Tena hoe marary.